Fotoanan'ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Velo. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Ho velomin'i Vanintsoa. Ny Ravo. Ony Mihajanirina. Olosoa. Faranandrasana. Ary Salohy. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Sinèse. Bruno. Jean Jacques. Herinirina. Tahina Nantenaina. Ary Flavien. Nandray feo sy nanatontosa, Anjary Liva. Ary midina manao raharaha fa tsy hoe mitaiza dia tsy handray ravin-dena e! Tsy ho vitan'ny soirée akory ny asa ato e! Eny tompoko. Ary ahoana koa izany fampiakanjoan'ikala kely ity izany zaza izany an? Ty efa tena vendrana mihitsy. Amin'izay ilay zaza ohatran'ny masiso nono be. Tsy mba ampandroana mihitsy angaha io zaza io? Ampandro azy mihitsy aho izao fa andeha manarano vetivety aloha ka. Haingakaingana e! Dia safidio izay tianao na hanasa lamba na hahandro sakafo fa izay tsy ataonao a, ataon'i Soary. Eny tompoko. Orvelo a! Ahoana tompoko? Zao a, borosio ny trano rehetra a, fa i Soary tsy eo fa nirahako ny an-tsena. Ka i Avotra ange tsy mety mipetraka mihitsy fa mitomany foana e. Aleo izy hitomany eo fa borosio ny trano eo e. Aiza koa no hisy zaza tsy hitomany. Mahatsara azy io ka. Ny ditrany koa ve tsy anaovana raharaha e. Za ve no halan'i mama dia ny zafikeliny koa no tsy tiany e. Nefa dia ny zanaky ny zanany. Sady mitovy be amin-drainy. Aleo borosy trano mba tsy hifandirana e. Rehefa vizana mitomany ve hiavotra tsy hatoro azy eo. Mangina ilay sakalahy ity fa misy inona? Inona no tomanina eo? Ha! Iny fandresiny ihany hiavotra. Mbola tsy masaka foana ve ny sakafo e? Efa kely sisa ka. Vao nijereko teo. Fa i Soary nankaiza e? Mba nasaiko nitrotro ny avotra vetivety izy fa... Fa ianao maninona? Andro hanina ange no nanaramako azy fa tsy hitaiza ny zanakao akory e! Ka tsy izany fa mbola nandrandram-bolo vetivety aho fa manahirana ahy le mibango azy foana amin'le izy lava be. Za le mitaiza dia... Mandrandram-bolo aho, mandrandram-bolo. Atakalo tenisany aza ve ny hanina hohaniko ato an-trano e? A? Azafady re ry mama. Tsy misy azafady ry kalaniny ity a. Inona ity? Marary ary mama fa aza sintominao amin'ny voloko ohatran'izao a. Ka tsy raharahako fa aleo koa harary ihany ry ty a. Io volo alika io aleo tapahako mihitsy io. Aiza ilay aty io? Aiza? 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 Aza tapahana re ny voloko e. Ao e. Mifona re. Tsy maintsy fa io foana no manahirana ato e. Amin'izay tsy mila bangoina ela intsony. Ndao. Izay. Fahita izay. Andriamanitra. Eh. Ny voloko e. Ary ianao ry Soary a. Zao dia zao dia lasa mandeha. Raha mbola eo mantsy ianao a, dia tsy maintsy hifanjana aminao foana io. Hanazanaza tena ato. Sady iza koa no mahita izay konokononareo any ambadika any e. Andao alaivo ny tombok'andrinao a, dia ahorono ny entanao fa tsy mila mpanampy intsony aho. Miandry koa efa tsy eo. Malaky e! Indray andro maninjitra nitomany an'ilay voloko tapaka foana. Soa ary fa nalady voatazoko mafy. Ka hatreo ambanimbany soroko ihany no tapaka fa saika abory hatrany amin'ny fotony. Dia lasa soa ary. Onjonjiko za samirery sisa ny fiainana. Za sy ny zanako. Fa sady nitaiza no nanao raharaha. Niasa mafy sy nampijaliana. Mifika ranomaso isan-kalina ao am-pandriana. Nalahelo an'i Miandry. Naniry mafy ny hiverenany. Tapa-bolana izay nahalasanany. Niantso an'i Mama matetika izy saingy Mama tsy mampita vaovao amiko mihitsy. Nefa izaho te hiresaka mafy aminy. Feno telo volana i Avotra. Dia nitranga ny zava-doza tsy nampoizina. vady aman-janako aho izany. Fa maninona ary velona tsy mety mandray telefaonina mihitsy io maman? Tezitezitra midongodongo be hono izy. Za nefa te resaka aminy mafy. Nilaza fa te hody any amin'ny dadany mafy hono izy. Aiza nefa no ahitany ny lalana mandeha any e? Tena tsy mandry izany saiko izany ka. Oay! Tandremo! Dia inona re no ataoko e? Velo a! Tsy... Io ambara io! Chef! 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 Tandremo! Fa Andriamanitra tsy a... Fa maninona ary lavitra mitomany be tsy mety mangina foana tsy ny ihany koa e. Oh, ao izany zanako izany. Ao fa maika hanao raharaha ange neny e. Ao. Ao moa ny zanako e. Ah, maneno ny telefaonina any ambany. Mino aho fa miandry izao izay fa tsy omen'i mama eo mihitsy hiresahako. Allô? Ie, izy aty tompoko. Hay Rasamy! Fa inona ny vaovao e? Ary miandry angaha tsy eo no tsy izy no miantso e? Ie. Fa maninona tsara? Nisy accident? Miandry! Miandry! Miandry ty a! Miandry! Ny zanako e! Andriamanitra! Miandry! Mitomany mama. Fa misy inona? Mama, fa misy inona? Radio Don Bosco. Tsia! Fa iza le niantso teo e? Ilay tokan'ny aiko e! Fa nahoana loatra re Andriamanitra o? Mama, fa misy inona ary mama? Ay, miandry a! Miangavy anao ary e. Fa lazao moa hoe fa nanino miandry? Maty ny zanako e! Ah! Maty ny zanako ano ianao! Lanitra. Hatramin'ny nanambadiana anao, olona ratsy vintana! Ratsy nanambady anao ny zanako tsy maty e! Tsy vanona! Maty ve miandry? Tsia! Tsia! Ah, tsy mino an'izany aho. Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Andriamanitra! Andriamanitra! Dia sady nandady eran'ny trano any ny gogogo nitomany. Miantso ny anaran'i Miandry. Tsy niraharaha mama sy nataony intsony. Miandry aho! Miandry! Miandry aho! Lozanao tokoa ve izay mianaka? Tsia! Tsia! Fa maninona e? Fa maninona? Fa naninona ondry mama? Narary ve hono izy sa naninona e? Nianjeran'ny échafaudage hono izy e. Rahampitso hariva hono no tonga aty ny razana. Tsia, tsia, miandry, miandry aho. Dia maty tokoa ve? Dia tsy ho hitanay intsony ve? Very izay mianaka e. Very izay mianaka e. Nanomboka teo dia nidy aman-trano tao mama ary tsy nipoitra mihitsy izy ny hariva tontolo iny. Tamin'ny fo voton'alahelo kosa no nanaovako raharaha tao an-trano. Toy ny nandeha ho azy satria toy ny nanonofy ahy ary nijohy tsy tapaka ny ranomasoko. No maraina, gaga fa tony be mama nidina avy any. Niakanjo toy ny handeha hivoaka izy. Dia nieritreritra aho hoe hitsena razana angamba. Radio Don Bosco. Narosoko ny sakafo maraina dia samy nihinana tendro-molotra ihany. Farany dia napetraka ny sotro fa tsy nisy nalatsaka hanina. Dia nitsanga mama ary hoy izy tamiko. Miomàna fa andeha hivoaka isika e. Eny tompoko. Aleo aloha hisolo akanjo vetivety dia hampisakafo an'i Avotra. Za andeha hamoaka ny fiara fa miandry anareo ao an-tokotany aho an. Fa andeha hitsena ny razana angaha tsika? Aty nga ny fiasan'ny andry? Tsy miteny mama fa midy tanteraka ny endriny. Ho aiza ary izay fa toa efa ela ihany izay nandehanany izay. Injay efa najanon'ny fiara. Aty amin'ny toerana mangingina aty ary ve no hitsena razana izay? Eny eny mama fa nidina. Midina ianao? Eny tompoko. Fa toa vinitra be mama. Eto aty aloha raisiko ny zazakely e. Aty ary e. Eh, zao no izy a. Eny tompoko. Ity misy vola ataonao saran-dalana dia mandehana mody any aminareo. Ah? Fa tsy mazava aminao angaha izany teniko izany sa ianao marenina? Ity ho any frais a, dia mandehana ianao mody. Tsy misy n'iza n'iza rahanao intsony ity. Miandry efa maty. Za tsy mila anao. Mama, fa dia nahoana loatra re? Tsy mamanao izany aho e. Aza manononona an'izany teny izany intsony eto amiko e. Ny ahy ny zanako aho efa maty. Renao izany, maty. Ka tsy hitako nge ny lalana mody any aminay tompoko. Tsy te hahalala an'izany aho. Tadiavo. Za haverina hody any an-trano. Ho avy eo ny razana rahariva. Ento manaraka anao re ahy e. Tsy maninona izay anaovanao ahy fa mba avelao ahy hijery maso farany an'i Miandry sy handevina azy. Tahin'Andriamanitra re ianao e. Sanatria. Tsy avelako hanatrika an'izany akory ianao. Andray. Mbola tsy mazava aminao ihany ve fa noho ianao no nahafaty an-janako e? An? Raha tsy nandeha tany Manakara izy aho tsy maty. Nefa tsy maintsy satria efa tsy nandeha tamin'ny tory tokony handehanany tany Taolanaro izy fa nilaozany niambina anao. Ianao no nataony vaindohan-draharaha. Ianao no toy ny Andriamanitra faharoa taminy. Fa za reniny tsy nasiany vidiny. Aa. Tsy te hamono anao aho satria raha miverina any ianao a, tsy maintsy taperiko ho faty ny ainao. Mandehana ianao mody fa lasa aho e. Ary ho entinao ho aiza ny zanako? Aa, tsy zanako irery ange ity fa zanak'i Miandry koa e. Noho izany a, ananako fahefana tanteraka. Ity ny solon'i Miandry. Tsy fantatrao angaha izany? Radio Don Bosco. Tsia. Lelafiko ireny faladianao e. Ento aty ireny zanako tompoko. Tsy omeko a. Ary mba ery fa aza mandohalika eto anoloako eo sao dakako tsy ngidiny ery a. Zaza mbola minono ange iny e. Mhm. Tsy voatery ny nononao ihany no haniny vao velona izy ramatoa ty a. Tsy haiko angaha ny manome biberon azy. Ary mialà e, karaka ato anaty fiara fa maika ahy e. Tsia! Hiavotra! Hiavotra! Ny zanako e, inona? Ny zanako e! Hiavotra! Hiavotra! Mavo a! Miantso angaha ramose? Eh, fa taiza ianao izany ka? Ka nanasa lamba atsy amin'ny bassin atsy aho tompoko. Ay, efa matory izany Miranto? Ie, efa matory izy. Dia mba manararaotra amin'ilay lamba ao aho satria raha zafy ilay manam-pahoriana dia tsy afaka hanasa sy hipasoka aloha ato ho ato ko. Eny e, sahirakirana tokoa aloha tsika mandra-piverina e. Tsy maintsy vonjenao daholo izany izao ny atsy sy ny eroako. Zay aloha fa andeha asa e. Eny ary ramose a. Efa lasa ingahy PDG fa miomany lisany a. Ary aiza solobe teo e? Io izy e. Fa andraso aloha a. Fa inona indray ity? Andraso aloha aho e. Sûr ve lah fa tsy misy olona intsony ao an-trano ao e? Oadray le aza, efa hoe mavo rery no ao. Gardien taloha tato ve lesy aho dia tsy hahalala an'izany e? Tsy misy mpanampy afa-tsy io ao. Ary variana manasa lamba ary ambadika ary fa efa koboko teo nge. PDG indray tsy manambady fa efa maty vady e. Dia aiza ilay zaza? Matory ao ambony ao e. Dia ahoana tsara izany ny paika e? Avereno aloha e. Ay, henoy ara e. Manatona ialahy aty Rasolobe a. Izao ny fanehany a. Zay sy zao ba mianika amin'ny tamboho avy aty atsimo-trano dia mitotona atsilemy eo amin'ny gazon. Elah ry Solobe a mandritra an'izany a, miandry eo akaikin'ny daba. Vao nandositra raha vao tonga izay e. Dia ahoana rehefa tonga any an-tanàna ao tsika amin'izany e? Avy eo amin'ny varavarakelin-dakozia isika roalahy miditra e. Poirina amin'ny tio a, dia mivoha, dia mivoaka mahazo ny lalantsara. Ka za tonga dia miakatra any ambony f'elah miandry eo ambody tohatra mijery an'izay olona miditra eo. Vao mipoitra avy any izany ny mafy dia tonga dia darohako amin'ity kibay ity ny lohany a. Aa, atao fotsiny izay hatorana azy, sao tonga dia amboarin'ny lahy tanteraka eo, tandremo a. Eny e, sûr letsy e. Ay, lasa ary izao e. Tafiditra tsika e. Sûr e. Ary tairo le baramina e. Ty ary e. Ary ao anaovako azy. Zay fa mivoaka. Za zany no miditra aloha dia manaraka elah a. Zay ary e. Ary andao aty e. Soa fa nivony danadana ny varavaran'ny lakozia a. Ty ny tohatra miakatra any ambony. Elah eto mitapify a. Okay e. Ato ny efitra le zaza. Io efa mbola matory be. Ary aleo aloha asiany an'ity sao taitra tapika eo e. Zay. Dia bataina moramora. Andao akirika ala kely ah. Raha manaiky mora ny fepetra omenay dadandry a, tsy ho ela dia averina hody ato ndry. Iny za tsy hita fa tamy miaraka amin'ilay zazakely. Ah, andao lesy e. Elah no mivoaka aloha dia atolotra elah eo amin'ny mbaravarakely izy. Ary toa tena mbola tsy taitra mihitsy izany fa ahoana ilay aza? Efa haiko lesy ny fanaovana azy fa lasa elah dia aza be fanontaniana io a. Eh, iny ary raiso a. Zay. Ary za indray miakatra eo amin'ny tamboho dia elah manolotra. Tandremo fa ambonimbony ihany io a. Iny ary e. Voaray ve? Zokay e, voaraiko fa miakary elah. Omeko an'i Solobe izy dia midina tsika. Zay. Ary lasa izao Solobe a, veloma haingana ny fiara. Vita ihany lahy ilay lamba be dia be teo. Ary mba hendry koa sikala kely fa toa tsy henoko mitomaniko. Sa mbola matory foana ve? Andraso aloha hoe jerena. Ndry, ary ohatran'ny misy vovoka ange izany tohatra izany e, nefa efa nofafaiko tsara. Fa vovoka ahoana koa ary tony? Miranto a, ary toa tsy eo ambony fandriana fa nankaiza? Za ve ne nijery ato ambany fandriana ato e? Aa, tena tsy ato fa nankaiza re le zaza? Andriamanitra ô, zaza mbola tsy mandady akory ne iny e! Miranto a! Miranto a! Allô? Allô? Allô, Mavo? Fa misy inona? Tsy hita Miranto ramose a. Ahoana tsara? Za le avy nanasa lamba tany ambadika tany dia niditra tato an-trano aho dia tsy tato an'efitrano nisy azy Miranto a. Efa nitedaviko hatraiza hatraiza fa... Andraso fa ho avy any izao dia izao ary e. Radio Don Bosco. Fa ahoana ry Mavo a? Fa nankaiza ny zanako e? Mifona re ramose a. Nankaiza e? Tsy hita hoa Miranto e. Andriamanitro. Miranto, Miranto, Andriamanitro, fa nankaiza re ny zanako e? Fa taiza izy ry Mavo a? Ka teo am-pandriana teo ihany fa tsy fantatro e. Dia tsy renao nitomany akory ve izy e? Tsy tompoko. Ramose a. Ohatran'ny nisy olona niditra ange tato an-trano e. Fa ahoana ny ilazanao an'izany ka? Ka reny diana vovoka amin'ny tohatra ireny e. Tsy re anefa ohatran'ny misy dia kiraro hafahafa nefa ny tohatra aza vao nodioviko be ankioko. Marina tokoa izany. Ary maka aty an-dakozia nge izany e. Mifono tanatana ny varavaran-dakozia nefa nidiko tsara koa io. Tena nisy nanapitsiko ity varavarankely ity e. Oh, marina ve ramose a? Fa ianao ve ry Mavo dia tena tsy nahay ninininona mihitsy aloha an? Ah. Ny nisy naka tato ny zanako e. Andraso fa hiantso an'ny inspecteur Rafidy aloha ary e. Io le varavarankely mipitsihana inspecteur. Tena very ny zanako e. Inspecteur, very ho an'ny zanako. Mitonia aloha ianao Monsieur Gabriel. Ka very kosa ny zanako e. Eo hijereko azy. Io. Mhm. Io. Noterena tamin'ny vy baramina angamba ity varavarankely ity a. Ka teo nge izany nidirany dia niakatra tany ambony naka an'ilay zazakely izy avy eo e. Eh, tsy maintsy izay. Fa taiza Mademoiselle Mavo tamin'izany e? Nanasa lamba tany ambadika tany aho tompoko. Mhm. Andraso hoe jerena ny ao an-tokotany ambadika eo Monsieur Gabriel. Misy diana kiraro maromaro ireto ambany varavarankely ireto Monsieur Gabriel. Izany midika fa tsy iray izy fa betsaka ny niditra tato farafaharatsiny roa ry zareo. Izany ve inspecteur? Mhm, izay mihitsy ary teto amin'ny gazon teto izy no tsambikina. Jereo ny bozaka. Izany hoe avy teto amin'ny tamboho teto izy izany no nihoatra. Mba azonao hamarinina kely ve brigadier azafady? Eny inspecteur. Ahoana brigadier? Misy zavatra hitanao? Tena misy dia kiraro maromaro mihitsy ato ambony tamboho ato a. Ary tapatapaka sy nilefitra avokoa ny rantsan-kazo ato ambadika ato, monsieur l'inspecteur a. Mazava izany ary mino aho fa efa nisy fiara niandry koa tato ambadika tato nitondra an-dry zareo nandositra. Ary namany koa izay, olona telo izy ireo izany na efatra no nanao an'izao asa ratsy izao. Dia inona no atao izany inspecteur? Vonjeo re ny zanako e, ataovy izay ahitana azy re. Andao aloha isika hiditra ao an-trano e. Ny entana tato an-trano ve tsy nisy banga? Tsy nisy aloha na iray aza inspecteur. Donc, haka an-keriny zanakao mihitsy izany no tena anatin-dian-dry zareo. Tena kidnapping ve izany inspecteur sa? Ie, kidnapping mazava ho azy Andriamatoa Tale. Dia inona re izany no atao e? Tena mivadika mihitsy ny lohako inspecteur. Le tokan'ny aiko e. Inona no atao inspecteur? Ohatran'ny miheniheny fotsiny ianao a. Tsy maintsy hiantso anao ry zareo hitaky vola be aminao e. Mba ho takalon'ny ain'ny zanakao toy ny fanaon'ireny olona ireny mazàna. Ka raha mba izay moa ka haninona fa ny atahorako ange raha sanatria Izay irery Andriamanitra ô. Ah, mino aho fa tsy sahy hikasika any an-janakao izy Andriamatoa Tale a. Asako. Mandra-pahatonga amin'ny fotoana ifanakalozana ka eo no andraisantsika azy. Io koa anefa no mila fitandremana be mba tsy ho voafitaka a. Izany hoe ahoana inspecteur fa ohatran'ny tsy azoko. Andraso fa ho zavaiko anao miandalana eny ihany izany e. Fa ny finday anao aloha izao no tsy maintsy ataonay sur écoute. Na ny any am-piasana izany na ny any an-trano alohan'ny antson-dry zareo. Karakarao izay brigadier a! Eny inspecteur. Ary ahoana moa inspecteur no ahalalan-dry zareo ny laharan'ny telephone-ko rehetra ka an? Monsieur Gabriel a! Hum? Tsy maintsy efa naka ny renseignement momba anao rehetra izy vao nanao an'izao action izao e! Hatramin'ny antsipirian'ny plan an-tranonao. Izaho aza mieritreritra hoe olona efa mpifanerasera aminao matetika ilay izy ka dia anontany hoe iza avy moa no mpiditra ato aminao ato? Izany hoe betsaka aloha ny olona miditra ato inspecteur, na ny fianakaviako na ny tompoko vavy vadiko na ny sasantsasany amin'ireo mpiara-miasa amiko. Mhm. Alaiko daholo mantsy ny lisitr'izy ireo sy ny fandaharam-potoanan'izy ireo tsirairay avy androany tolakandro. Fa ny mpanampy ve tsy misy afa-tsy mademoiselle Mavy ihany? Misy anankiray any ka, i Razafy, mpanasa lamba sy mipasoka izy fa Tsy niasa aloha izay 2 andro fa izay hoe maty izay ny rahavaviniko. Hum. Mety fantsifian-javatra hafahafa koa izany an. Villa lehibe ny tranonao Andriamatoa Tale Jeneraly. Azo lazaina fa tokatokana ihany satria ireo villa hafa manodidina azy mifefy tamboho avy daholo ary tsy dia mifanolo-bodirindrina akaiky aminy. Misarika mpangalatra noho izany ka tokony handray fepetra ihany ianao haka gardien farafaharatsiny amin'ny naman'i Mademoiselle Mava an. Inona no vitan'irery raha sanatria ka jiolahy mitam-piadiana no tonga manafika eto amin'ny fotoana tsy maha eto anao? Marina aloha izany inspecteur. Za koa nge aloha efa nieritreritra an'izany mihitsy ary efa eo an-dalam-pikarohana aza e. Eh, nisy gardien ihany nge tato taloha fa eh, niala izy e. Hum? Iza izany Andriamatoa Tale? Eh, tsy hita izay no anarany. Ah, Ratsitohaina Basile. Hum, efa ela ve izy no niala? Eh, 2 volana teo eo angamba izay. Hum, fa inona ny antony nialany e? Sa nifamaly nareo sa nisy tsy nifanarahana? Ah, Radio tsy Don inspecteur. Bosco. Eh, nifanaraka tsara mihitsy izay hatramin'izay 2 taona niasany teto izay ka. Fa, eh, vao maty kelikely madama dia niala izy ko. Nilaza koa izy fa nahita asa hafa hono e. Tsy eto an-drenivohitra fa any am-province any. Hum. Tiako aloha milaza aminao Andriamatoa Tale fa miahiahy azy tompon'andraikitra voalohany amin'izao raharaha izao aho a. Fa ahoana inspecteur? Olona akaiky tena mahafantatra ny fiainanareo mantsy izany olona izany. Mahafantatra tsara ny ora fandehananao miasa. Iza koa no mahita na efa nitapify tany ambadika tany aza izy nitsikiloka. Mety nahatsikaritra fa nanasa lamba ry ambadika ry mademoiselle Mavo matoa izy sahy niditra. Mety ho marina ihany aloha izany teninao izany inspecteur nefa i Tsiky ve dia hahavita an'izany e? Ah, nahoana moa e? Mila ny mombamomba an'izany olona izany Andriamatoa Tale a. Eny ary inspecteur, andraso fa omeko anao ary. Tena tsy mahatombony ity ramose fa mihodinkodina eran'ny trano sady manifikify-doha no misafo loha. Andriamanitra ô, ataovy mba hita re izay zaza izay e. Misy olona izany am-bavahady izany fa mba jereo e. Tsy kilovy aloha vao mamoha e. Eny ramose a. Mama. Gabriel, fa inona izany vaovao ratsy izany e? Very ny zanako ry mama. Nisy naka keriny tato an-trano tato e. Andriamanitro ô, ny ranto kely. Andray, fa tamin'ny firy izy no very e? Ary tamin'ny fomba ahoana? Tamin'ny roa sasany tolakandro teo eo hono e. Izao nefa efa amin'ny 4, dia mbola tsy misy vaovao foana ve e? Andriamanitro ô. Tsy misy e. Miandry antso aho izao, araka ny tenin'ny inspecteur. Mety hiantso eo ry zareo naka azy hono. F'efa teo izany ny polisy? Efa teo inspecteur Rafidy. Ah, tena mafy ity ry mama, marina e. Aza kivy ianao anaka. Mafy e. Mahereza hatrany fa tsy maintsy ho hita izy e. Manàna finoana a. Izay angamba ry mama. Allô? Miarahaba anao Andriamatoa Tale a. Fa iza izao e? Eto am-pelatananay ny zanakao Andriamatoa Tale a. Zaza mahafatifaty a. Avereno haingana izao dia izao ny zanako a. Olona tsy valahary nareo. Shhh. Kalma ihany ianao Andriamatoa Tale a. Averinay soamatsara aminao tsy misy anombinana ny zanakao raha toa ka manaiky atsakany sy andavany fepetra omenay ianao. Olona tsy vanona sady tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e. Zaza vao 7 volana ve dia ataonareo an'izany a? Ka hanaiky sa tsy hanaiky ianao fa tapahanay ny fifandraisana Andriamatoa Tale a. Eny ary, veloma ianao. Andraso aloha e. Fa inona no tadiavinareo ha? 70 tapitrisa ariary. A? Vorio io vola io a. Ataovy ao anaty valizy mihantona tsara dia atoro anao ny toerana anaovantsika fifanakalozana rahampitso. Tsy vitanao moa dia efa babay izany e. Nefa ataoko fa tsy ho voavidin'izany akory ny an-janakao e. Farany a, tandremo ny milaza any amin'ny polisy fa tsy ho hitanao mandrakizay intsony ny zanakao. Andraso aloha e. Ahoana moa no mba ahafantarako fa mbola tena notapahany marina. Fa ahoana hono Gabriel a? 70 tapitrisa ariary no tadiaviny ry mama. Andry, tsy maninona raha izany no nahavitra ny nen'i Ranto e. Ampiako ianao handoa vola. Ah, tsy ry mama. Andry. Ianao manano teny indray ve no andrasako hanampy ahy amin'izany e? Maninona moa? Aloako ny vola saingy ahoana moa izany no ahafantarako fa mbola velona ary salama soamatsara tokoa ilay zanako any ry mama? Izay ange ny saika anontaniako teo nefa notapahany moa izany ny fifandraisanako. Matokia ianao an'Andriamanitra fa aza mamoy fo ohatran'io ry Gabriel. Ka tena mafy nge ry mama e. Rahoviana anefa hono no ilana an'ilay vola? Rahampitso hono e. Dia aiza no toerana hanomezana azy ka? Aa, iny indray aloha mbola tsy nolazainy fa nilaza mbola hiantso eo ry zareo. Izay angamba fa raiso haingana ry Gabriel. Aa, tsy izy ity ka, i inspecteur Rafidy. Allô? Efa niantso teo ilay olona inspecteur. Reny an-tsariny Andriamatoa Tale a, ka zao no ataonao a, vorio io vola tedavina io dia ataovy tsara anaty valizy. Dia miandry ny tohiny isika fa eo no hamandrihantsika azy. Nilaza anefa izy fa raha miteny amin'ny polisy hono aho dia tsy ho hitako intsony ange ny zanako inspektera e. Ah, fomban'ny mpanao kidnapping rehetra izany fa aza matahotra ianao Andriamatoa Tale a! Hainay ny manao azy. Tsy ho voavahanao samirery koa izany zavatra izany tsinona ko. Eny ary inspektera. Zay fa zay koa miezaka mamanatra ny toerana eny ville hiantso teo e. Radio Don Dia miandry ny antso manaraka isika. Eny ary inspektera. Courage Gabriel a. Tonga variana any an-tranonao any zahay sy brigadier. Ok ary e. Azafady tompoko. Sao dia mba hitanao re ny lalana mankany Mahistany e? Izay rehetra anontaniako mandà tsy mahalala an'izany avokoa. Ny sasany aza angamba dia mihevitra ho adala mirenireny. Tena kivy ahy e. Andriamanitra ô, ampio ahy e. Tsy matory any an-tranon'olona amin'izay tanàna lalovako aho fa mandry eny an-tsaha rehetra eny. Ny lalana mankany an-tanàn-dehibe aza tsy hitako akory. Tena efa mahatsiaro reraka. Dada. Dada. Raha mba fantatrao mantsy ny mahazo an'ity zanakao. Very aho dada. Very any aty an-tanin'olona. Toa efa mba mihatsara kosa ny fahitako an'i Dadandria a! Eh eh, ny vatana no tsara fa ny saina mbola marisarisa anako. Ndry, mahangoraka an'ity lehilahy ity aho. Tsy ireo nge fa fotsy sasaka vetivety toy ny volony. Sady nikoaka ny endriny. Manatanja-tsaina fotsiny sisa ny fijeriko azy. Ka zao e, amboary ny saina Dadandria. Eh, ka ho aiza ny tsy hanamboatra saina moa anaka fa ho lasa adala eto ve? Eh, eh, apetrako amin'Andriamanitra fotsiny sisa izay mahazo an'ilay vavy tokako any. Izay indrindra. Samia mivavaka ho azy isika e. Hain'Andriamanitra ange ny zava-drehetra e. Fa hanatitra an'ilay varinao nototoko aho. Ohatray. Ary toa nahafotsy raisopika be sahady. Hay, misaotra indrindra anako. Tsy misy fisaorana ry Dadandria. Dia mihinàna finaritra e. Izay fa lasa. Eny anako. Manao ahoana ianao inspecteur? Manao ahoana ianao Andriamatoa Tale? Manao ahoana i Madame Lucie any? Mbola tsy nisy niantso ve? Ah, mbola tsy nisy aloha inspecteur. Ny vola nefa ve vao e? Efa ity anaty valizy ity inspecteur. Tsara izany. Dia izao an. Ah, eny tompoko. Tsy maintsy hanondro toerana mangina anao izy hanaovana ireo fifanakalozana. Dia mandeha ianao sy ny vola ao anaty fiara. Izay manaraka avy ato aoriana satria ho rentsika eo ny teniny. Hodidininay ny toerana hanaovana ny fifanakalozana rehefa azonay antoka fa tonga eo tokoa ry zareo. Ay, eny inspecteur ary e. Ianao aza matahotra e. Ah, tsy maintsy mba, hum. Mba hampandry saina antsika tsara nefa dia asianay an'ity any anaty vozon'akanjonao any. Inona ity? Tsy zavatra mipipiko ity no ahafantaranay izay toerana misy anao raha sanatria tapaka ny fifandraisana. Izay a? Ah, eny ary inspecteur. Miandry andry izany isika izao a. Manondro amin'ny 10 maraina ny famantaranandro. Ampio re izahay Andriamanitro. Ampio sy arovy koa Miranto kely eo am-pelatanan'ireo tsy mataho-tody ireo. Atsoy amin'izay rangahy le olona fa minananana tsy mety mangina mihitsy ity sipa kely ity e. Fa nga tsy nomengisany azy le ronono sy biscuit e? Tsy efa omena fa tsy mety e. Zatra mikaly sakafo avo lenta angamba an'itony zanaky ny mpanany itony ko. Vonona ve nefa lisany e? Vonona izay rangahy. Ay, ok ary e. Aza adino ny toromarika. Tsy entina aloha ny zaza fa afitsaka ary amin'ny trano kely mangingina ary. Mino aho mantsy fa tsy maintsy hisy fandrika izao zavatra izao fa isika koa ampifidina e. Izany mihitsy e. Ateriko any izy rehefa avy eo fa antsoy le deba aloha e. Ny bandy koa efa maika handray saosy sady tsy nampatorian'ilay kala kely ity mihitsy alina ko. Zay Andriamatoa Tale a. Izy ve io? Radio Don Bosco. Niova laharana saingy mino aloha fa izy io inspecteur. Allô? Androany amin'ny iray ora atoandro tsy diso a! Lalam-pirenena fahaefatra, afaka 20 kilometatra, misy tetezana eo. Vao afaka ny tetezana de misy lalan-tany secondaire, mitsofoka mianatsimo amin'ny 10 kilometatra eo de mahita tany malalaka. Eo zay aho no miandry anao sy ny vola Andriamatoa Tale a! Ny zanako, salama ve aloha ny zanako e? Tiako ho heno ny feony aloha e! Miranto, tsia a! Ny zanako. Ah zay e! Renao zay a! Amin'ny iray atoandro Andriamatoa Tale a! Tsy ataoko vita mora kosa raha maninona maninona ny zanako a! Tsy hamelako ilisany, tsy. Efa notapahiny ny fifandraisana Andriamatoa Tale a! Miomàna isika satria lavidavitra ihany ilay toerana sady dezaka raha ny lazainy teo a! Niantso an-dry zalahy vetivety izay dia miaraka aminao avy aty aoriana. Mahereza Andriamatoa Tale a! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy voasambotr'tsika ireny e! Zay a! Lasa ny antso. Mino aho fa efa miala any izy ka henoy tsara a. Elah ry Zomba a, manatitra an'le zaza any amin'ny trano kely hitantsika iny e. Tokony ho 40 minitra alohan'ny tsy hahatongavany eto. Izay sy Solobe kosa miandry eto. Avy manatitra an'le zaza elah a, tsy miverina eto aloha fa mitsikilo ery amin'le havoana mahatazana ny jerentsika ery satria raha sanatria misy mpiraha manaraka an'le ery na izy irery a. Tonga dia mifampilaza aminay ialahy. Ao tsara ve? Ao tsara ka, fa aza matahotra aloha nareo e. Ny bandy koa nge efa zatra ady e. Ty le lalana secondaire mitsofoka manaraka ny 50 kilometatra eo aho zany. Ndraso, ndraso aloha hiantso an'ny inspecteur. Allô, inspecteur Rafidy? Efa mitsofoka amin'ilay lalan-tany aho izao ka. Ie, zay koa efa taoriananao ato fa aza matahotra ianao e. Vao tonga tsy lavitra ilay tany malalaka dia efa hodidin'ny zalahy ny toerana fa aza taitaitra fa calme fotsiny ianao e. Eny ary inspecteur. Tsy andriko izay hihaonako amin-janako izany ka. Enga anie ka tsy haninona tsy haninona izy Andriamanitro. Tena lana ka. Tsy fantatro intsony ity toerana misy aty fa mangina be. Efa firy andro izay no nandehanako. Matory anaty ala foana. Noana sady miepaepa. Tsy manabanga an'ilay vola atao saran-dalana andreo. Hita ihany ny lalana mody sy ny fiara makany. Ny tongotra efa maratra be daholo. Mipoa-drano amin'ny dian-tongotra. Andriamanitra ô, tena kivy ahy e. Toa tsy ho hitako intsony Dada sy ny tanindrazako. Tsy ho hitako intsony. Iny eny fa misy fiara fotsifotsy miala any. Quatre-quatre. Radio Don Bosco. Mino aho fa PDG iny e. Miaraka amin'ny vola be. Tsy ho ela dia hipoitra eo amin'ny tany malalaka fa andraso aloha kobonina tsara eo e. Ah, ohatran'ny tsy misy mpirano manaraka azy ka. Mahazo mandro ivon'ny vato ialahy Ratsito a. Mandeha ho azy ohatran'ny karatry ny avo ity. Tsy hitako intsony koa izay tokony hahavelomako. Ny vadiko maty nandao ahy. Ny zanako nesorina tety amiko. Tsy fantatro na ho hitako intsony koa na tsia. Inona intsony izany ny amiko e? Tsy aleoko ve maty koa e? Ah, ty kosa eto ny fiara ingahy tale fa tonga ara-potoana ka. Sûr e! Ary aleo aloha mody tsy hipoitra e. Ty izany ilay tany malalaka nolazain'ireo jiolahy. Eto izany no ajanoko ny fiara e. Ary aiza anefa? Ohatran'ny tsy mahita olona na iray aza. Efa ao ve ry zalahy brigadier a? Efa ireny daholo inspecteur. Nandeha tongotra aho fa ny fiara navela ary lavidavitra ary. Tonga dia asaivo hodidininy ny toerana a. Ah, andraso e! Ohatran'ny nahita aloka nitsoriaka teo anelanelan'ny hazo aho teto. Sa ny masoko ve no mandroroa e? Iny koa eny misy anankiray aza. Dia iny, marina tsy... Tena polisy nama, polisy ireny. Loza fa voadidina polisy ny toerana. Aleo aloha antsoiny Ratsito ka. Aiza ny finday teo? Ay, nankaiza e? Aty aho fa tonga fa aiza nareo e? Eny eny fa nisy iray mipoitra. Manao blouson mainty sy salotara, tana-basy. Dia iny koa fa nisy anankiray avy ao aorianany. Misaron-tava sy mitana fitaovam-piadiana ohatran'azy koa. Aiza ny zanako e? Tairo aloha ny vola e! Ety amiko ity ny volanareo fa avoay aloha ny zanako ho hitan'ny masoko e! Ay, atsipazo mankaty ny valizy dia omeko ny zanakao e! Fa aiza izy e? Aiza? Sy matory ao anaty fiara ao ambadika ao izy e! Iny ary ny volanareo e, iny e! Aleoko maty. Radio Don Bosco. Ah, andeha hamono tena hitsambiko ny ato amin'ity antsana ity aho. Sady izay angamba no mety amiko. Mifona Andriamanitra ô. Aza manome tsiny ahy ianao. Raiso io valizy io dia sokafy ary hamarino tsara ary lery a! Tsy eto le findain-doza. Ary aloha tsy nainga an-dRatsito ny barakay fa nijabaka ko. Rehefa vola daholo fa tsy misy gazety dia hidio tsara amin'izay ny valizy a! Fa heverinareo olona tsy valahara ohatranareo angaha no hisolokanareo ka? Omeo ahy ny zanako e, omeo ahy! Iny fa voarain-dry zalahy ny vola inspecteur. Ah, fa tandremo a, tsy misy mitifitra aloha raha tsy efa azo ny zaza. Aiza ny zanako e? Efa azonareo ny vola fa aiza ny zanako? Le dia iza koa ary zany? Oay! Tena zao mibaty. Fa misy inona ary e? Allô? Ialao tany fa feno pra ny tanàna a! Tsy ho vanona ary PDG a! Mpamadika e! Ino tatazo e? Tena voatifitry Monsieur Gabriel, inspecteur. Aza misy mihetsika! Polisy! Alatsao ny basy fa fa voahodidina nareo an! Tsisy ho azonareo zany eto e! Ino koa ary tatazo e! Inspecteur, le zanako e, ny zanako. Ataovy samy velona fa le zaza mbola any an! Tena notifirin'ireo namantsika ihany ireo jiolahy, inspecteur. Sady mamely no manao tazo tolotra mantsy ry zalahy e. Ohatran'ny nisy polisy voahaza a. Eh, inona izany? Ohatran'ny misy zavatra mikorotana sy midoboka be ao atsinanana ao. Ah, ah, aleo aho hiala eto ka. Aleo aho hanintsy hihazakazaka aty anaty alakinina avaratra aty aloha fa toa mampatahotra izy izany. Radio Don Bosco. Ny teo dia nandositra lavitra tokoa aho. Raiki-tahotra tamiko. Le za saika hamono tena hitsambikina tao anaty hantsana iny. Nony efa lasa lavidavitra dia Ary andraso aho, eto aho no haka aina. Avy inona ary ilay zavatra teo? Sady ohatry ny nandre olona nikikika anie aho taorian'ilay nidobodoboka be nisesisesy be e. Ah, mivoaka an'ity toerana ity mihitsy no mety ka. Na ho aiza na ho aiza aloha. Oay, fa ny sofiko ary ve no mamitaka sa misy feon-jazakely mitomany izany? Ah, tena zaza mitomany mihitsy ka. I Avotra. Aiza izany? Oay! Ohatry ny hoe avy ato ambadika ato. Andraso e! Oay! Fa toa misy trano kely tafo bozaka io. Trano natao tamin'ny rantsan-kazo kely madinika. Ary avy eo izany feon-jaza mitomany izany. Alefa jereko. Tsy avotra ka. Zazakely hafa. Ndry. Fa maninona irery ato ianao? Aiza ny mamanao? Gaga be izy mijery ahy. Ary eo aloha raisiko e. Avia ary. Avia, avia. Avia trotroka. Radio Don Bosco. Ary aza mitomany intsony fa misy olon-dratsy midobodoboka be nge e. Sao dia henony eo? Vao ndraisiko dia nangina ilay zaza sady nobanjininy tsara aho. Vavy kely ilay izy. Efa lehibe kokoa noho i Avotra. Gaga nijery azy satria raha ny fitafy sy ny paoziny dia tsy zanaka tantsaha velively ilay zaza. Sady manimanitra kely ny volony. Nofihiniko teo an-tratrako izy. Na zanak'iza na zanak'iza ndry a, dia efa nataon'Andriamanitra ho hitako ka ho entiko. Ety amin'ny manodididina ety rahateo tsy nisy tanàna tazako mihitsy. Ary andao tsika andeha a. Ndrô, mitsiky amiko izy. Raha mba fantatry ndry mantsy fa le tena naloako ny kiboko nafoiko. Eo ary fa tsy hitomany ahy e. Andao tsika hiala eto. Madama, iny tamy iny ramose? Aiza ry Mavo? Za efa tena mitaintaina fa ny andro efa hariva be ko. Gabriel, aiza ny zazakely? Tsia, naninona no miranto? Toa nentina miverina fotsiny ity valizy misy vola. Tsy hita miranto ry mama. Ah, fa tsy hita ahoana e? Efa tapitra nataon'ny polisy avy ao ny ala iray manontolo fa tsy hita ny zanako e. Fa ireo jiolahy? Ireo jiolahy maty voatifitra ny roa dia ny iray mbola any amin'ny hopitaly any. Tsy fantatra koa na maty na velona. Telo izany ry zareo? E, telo. Nanohitra ny tifitra vararaka izy ireo sady nandositra raha vao fantany fa voadidina polisy. Nanao viverina eny. Any ka nisy polisy roa naratra koa voan'ny balan'izy ireo dia izay ny antony nitifiran'ireo ekipan'ny inspektera azy ireo. Andriamanitro, tsy hita ny zaza? Tsy hita izay nanaovany an'i Miranto ry mama. Fa tsy nentiny izany? Tsy nentiny teo e. Lainga fotsiny ilay hoe ao anaty fiara ao ambadika ao. Dia aiza fotsiny hono? Ah, dia noeritreretin'ny inspektera hoe nisy naman-dry zareo anankiray complice nametrahany an'ilay zaza tany ka tsy hapoitra mihitsy aloha raha tsy hoe efa azon-dry zareo antoka tsara fa en sécurité ry zareo. Iny zaza iny izany no hoe antoko ny ainy. Kanjo... Ka tsy tokony notifirina ange izany ireo jiolahy raha izany e. Erreur mihitsy. Eny e, tokony hoe natao sambo-belona. Ny inspektera aza anie tezitra be tamin'ireo ekipany nefa atao ahoana moa e? Efa izay no vitako. Dia ahoana izany Gabriel? Hum, aiza no ahitana an'i Miranto kely? Ah, ka le maratra any amin'ny hopitaly nge sisa izany ny fanantenana hoe azo anontaniana e. Raha velona soamatsara koa fa izy aloha efa tena rotiky ny bala e. Fa maninona ianao anaka? Maratra ako, voatifitra. Maratra? Eny hoa, ah, aza matahotra ianao fa nandalo teo amin'ny sandriko fotsiny ny bala e. Io mibandy be io. Efa avy nanao passement io vao nody taty. Mama. Ahoana e? Ka i Tsito ange ny iray tamin'ireo jiolahy ireo e. Ahoana tsara? Zany e. Tsito? Ie le gardien-tsika tato taloha. Andriamanitro. Zany. Fa lozinina ity. Nefa anie dia natao tsara fitondra ery izy tato e. Ka zay nge hoa. Sady tsy ady tsy nifanjitra fa izy no niala taminahany. Ka zany ny olona rehefa tsy mena mivadika ko. Tena henjana indray izany a. Ah. Aleo aloha andeha hatory kely ry mama ka. Ndana mihitsy aloha ianao miakatra mihevitra izay atao e. Andriamanitro, mba tahio re ilay sombiny any kely iny any e. Ndry, nomeko nono izy teny tsetsitra. Ny nonoko koa moa tonga dia nandojo be. Iza re no ataoko anaran-dry e? Natolotra? Nekena? Sa nomena? Aleo atao hoe nomena e. Mba fantatr'indry moa fa saika hamono tena no nahita an-dry e. Namoy fo mafy tamin'ilay zanako sy ilay vadiko maty aho mantsy. Nefa raha maty teo aho dia iza moa no nitaiza an-dry? Njo miresaka izy dia mihomehy koa sady mandinika ahy tsara. Mba zanak'iza ary ndry? Ary inona no nataon-dry tao anaty ala tao? Eh, tena mampalahelo izay ilay renin-dry fa mety mitaintaina a. Dia inona no ataontsika roa? Aleo rangahy hanontany izay fiara mankany Antananarivo dia aleo miakatra any aho. Sao dia lany ny biby aty. Sady ndry koa mety mila dite sy mofo fa tsy mahavoky an-dry ny nonoko. Izany no mena a! Ndry nge solon'ny avotra kely e! Hein, dia ahoana inspecteur? Nanahoana ilay olona tany amin'ny hopitaly? Za zao vao saika ho any aminao mihitsy ko. Maty ilay olona Monsieur Gabriel. Ah, ah? Maty anko maraina. Andriamanitro. Hatray ry hery lanitro. Rakotomanana Jean Baptiste antsoina hoe Jean Ba, izay ny anarany. Tany an-trano fonenana izay teo fa efa ela hono izy no tsy mipetraka tany intsony. Ary ny tranon'ireo jiolahy roa, i Tito sy ilay namany? Na le Tito na le hoe Solobe dia samy tsy misy mipetraka any an-tranony fa miray trano izy telo lahy ireo e. Ary efa andeha anjiolahy mpangalatra mihitsy. Jereo ireny fidinana nentiny ireny e. Dia inona izany natao inspektera? Tena tsy hita ve izany ilay zanakay e? Loza ty ma. Ny zavatra atao aloha izao dia aparitaka ny sarin'ilay zaza e. Toy ireny fanao rehefa misy zaza very ireny. Amin'ny alalan'ny gazety e? Amin'ny gazety dia sady manao fampilazana amin'ny onjam-peo koa. Izay hiala nenina ihany hiverina any amin'ilay toerana aloha hanitatra ny fikarohana. Ndreo mba misy nahatsikaritra ihany ilay zaza na ilay jiolahy naman-dry zareo nitondra azy. Hay, eny ary inspektera, ataoko izao avy hatrany izany e. Tonga eto Antananarivo tsika. Ny zavatra atao voalohany indrindra aloha izany an dia mividy lamba hibabena an-dry fa ndry mantsy efa somary mavesatra ihany. Aha. Dia hividianana satroka lamba kely koa fa may ny andro ny loha. Avy eo dia mividy dite sy mofo mamy ho an-dry fa nono ndry. Dia inona moa izany fa efa banga ilay vola saika atao saran-dalana fa dia efa tavela aty aho. Dia asa izay hiafarana ange fa hapetraka amin'Andriamanitra. Ny mety angamba dia mitady asa aho e. Sasa lamba ohatra. Dia tsika sy ndry moa izany aiza no hatory? Ezy, mafy ity Andriamanitro. Tonga eto amin'ilay toerana isika brigadier a. Asevo miparitaka aloha ry zalahy, miely lavidavitra kokoa an. Eny inspecteur. Za koa hikaroka aty andrefana aty ary e. Radio Don Bosco. Ala mikitroka daholo ny manodidina ary. Tena falehan-dry zalahy mihitsy angamba ity ka. Any amin'ny ilany azy tsara fa tena mangina. Ary misy hantsana be itsy atsimo itsy. Dia ho any ve? Hum. Aleo aloha hianavaratra aty ihany e. Ary iny ry tazako ry? Ohatran'ny misy trano kely. Trano kely vita amin'ny rotsa-kazo mihitsy ity. Tranon'ny mpiandry fody sa fiandrasam-borona? Nefa sady tsy misy tanimbary aty no tsy misy rano ary tsy misy vorona. Hum, andraso hidirana. Tsy misy na inona na inona. Ary inona izany fofona izany? Marina raha tsy. Reny koa misy ity tongotr'olona samy hafa. Ny iray kelikely, dia ny iray lehibe. Dia inona koa? Dia potika biscuit sy ny fonony iretsy. Hum, aoka. Tato no nametrahan-dry zareo an'ilay zaza. Dia nentina aiza? Hono aho inspecteur. Mhm. Dia mino ve ianao fa tao amin'ilay trano kely izany no napetrany ilay zaza ka, ha? Eny Andriamatoa Tale a! Eo amin'ny 3 kilometatra any avaratr'ilay tany malalaka nifanjivotsoka tamin'ilay jiolahy no misy an'io trano kely io. Mhm. Manimanitra tao anatiny. Manao raha manitra amin'ny zazakely angaha nareo? Eh, crème bébé. Eto aty hoe izaho mba jereko azafady. Ay, andraso alaiko vetivety ary e. Ty ary ilay izy, inspecteur a. Tena izany mihitsy ilay fofona. Tena izy Andriamatoa Tale a. Ay, ka ahoana izany ny atao inspecteur a? Efa nanao an'ilay filazana tamin'ny onjam-peo sy ilay sary tamin'ny gazety angaha nareo? Ah, ireny indray aloha efa vita daholo ka. Ah. Iny mantsy miparitaka hatraiza hatraiza ka n'aiza n'aiza misy an'ilay jiolahy fahefatra nitondra azy nandositra dia tsy maintsy ho hitan'ny olona. Ka zay nge zany sisa ny fanantenana e. Aza kivy ianao Andriamatoa Tale a. Manàna finoana fa tsy maintsy hitantsika izy e. Ty mba hanaovy biscuit anankiray tompoko. Biscuit inona? Izay ataonao fa ilay mamy fotsiny fa tsy ilay masira. Ty ary e. Misaotra tompoko. Fa hono hoa azafady? Sao dia mba misy asa azoko atao re ato aminareo e? Fa asa inona no tadiavinao? Asa trano izay misy re e. Tsy mifidy aho. Fa kilasy mody fotsiny. Dia inona koa ny asa vitanao amin'ity zanaka ao am-babenao ity nefa e? Tsy maninona io fa hendry be ka. Sasa lamba ohatra raha misy dia ataoko re e. Mba miangavy re madama fa tena mila vola izay mianaka. Na nohaninay fotsiny aza. Midira ary aloha aty e. Eny tompoko. Aty anatiny aty mihitsy aloha vetivety e. Reto misy lamba tokony ho sasana. Maromaro ihany fa asa raha ho vitanao daholo a. Vitako re tompoko. Ay, mandehana ary sasao e. Rihana any indry ny bassin. Andraso angalako savony vetivety ianao. Eny tompoko. Ity ny savony. Dia ataovy madio tsara a. Matokisa ianao madama. Dia eto amin'ny tady eto no aha. Fa sady mibaby ve ianao no hanasa nefa? Tsy maninona ka. Tsy handreraka anao ve izany ramatoa a? Zaza bolangina be io. Io tsy efa 7 volana. Efa mahay mipetraka io fa... Ity ary e. Ianao koa dia sahirana. Tsy maninona fa izao izy dia eo mba milalao e. Iza ny anaran'io ke? Nomena. Fotsy kely ery ity iziko. Ohatran'io nga ny rainy? Ie. Hendry tsara ndry fa manasa lamba neny a. Jereo fa za indray no imehezany. Iza ny anaran'io nenin-dry io? An? Velona anarako. Ary maratra be nge izany tongotrao izany e. Avy nandeha tongotra lavitra be izay mianaka. Ay ve. Ie. Izay ary fa handeha hivarotra aloha ahy e. Azonao antsoina hoe Madame Fanja? Eny Madama. Vita ilay lamba tompoko. Sahady ve? Andraso aloha efa jereko vetivety. Oay, tena vita tokoa. Sady vita madio tsara daholo a. Fa ianao izany efa zatra manasa lamba mihitsy? Ie. Efa zatra tokoa aho tany amin'i mama. Raha vao misy anankiray sendra ratsy kobana na tsy azoazony dia asainy averina sasana daholo izy rehetra. Any tokoa izay mama sy le zanako. Hiavotra. Mba manahoana re izy any e? Mba kolokoloin'i mama tsara ohatr'izao ataoko an'i Nomena izao ve? Fa ohatr'inona hoa ny karamanao e? Toa variana be mihitsy ve? Oay, azafady madama. Izay omenao fa tsy maninona e. Malahelo be ny fijeriko ny endrik'ity zazavavy ity. Manan'olana ary ve izy? Aty ary e! Misaotra tompoko. Dia izao an. Eny tompoko. Inona moa androany? Alatsinainy. Amin'ny zoma ve ianao afaka miverina? Afaka ka. Amin'izay indray izany ianao manasa e. Dia tongava maraina a. Eny madama. Veloma ary ianao e, dia misaotra betsaka re e. Veloma velo e. Tsy misy fisaorana. Tena tsotra sady mahalala fomba ilay kalakely. Mba aiza ary izy iny no mipetraka e? Ary manambady ve? Adinoko koa ny nanontany azy ka. Tovovavy tena tsara tarehy izy. Nefa dia tena sahirana sy mampalahelo ny fijery azy. Radio Don Bosco. Tsy ho hitako intsony angamba ilay zanako ry mama. Tena avoaka ohatry ny lalaina koa angamba ka. Aza miteniteny foana re ianao ry Gabriel a. Ka ny reniny efa maty teo am-piterahana azy, ny zanany koa tia very. Aa, foana tanteraka ahy. Tena mafy ny mahazo ahy ry mama, marina e. Gabriel, atanjao ny saina fa lehilahy anaka. Na izany aza e. Za mino fa tsy maintsy mbola ho hita ihany ny miranto kely e. Ka efa herinandro ange izay ry mamy e. Mbola tsisy vaovao foana. Aa, kivy tanteraka ahy. Iza no mahalala an'izay mahazo azy any izao na marary izy na tsy mihinan-kanina. Raha atao hoe mbola any izy. Nefa aa, tena maty ilay zanako ry mama, marina e. Gabriel hoa, aza miteniteny foana ianao. Miranto a, aiza re ny sombiny aiko e. Eh, tena mamoy fo ilay zanako lahy. Jereo fa mihamahitsy mahalatsa-kanina. Tsy atao imaso ny fanazaza ange kivy ihany e. Tsy te hitomany eo imasony fotsiny aho. Manakiana fo amin'Andriamanitra anaka dia mivavaha mafy ianao a. Zaza tsy manan-tsiny iny, hain'Andriamanitra foana ny miahy azy. Fa andeha hidina aloha an. Manahoana ianao madama? Manahoana Velo? Ay tonga nareo mianaka. Efa napetrako ao amin'ny bassin ao ny lamba sasana sy ny savony e. Efa ao koa ny tsihy. Ay. Ah, dia ity ny bisky an'ny mena kely. Misaotra tompoko. Ah, fa hono azafady. Eny madama. Mba misy fanontaniana kely apetrako. Eny tompoko. Tsy manambady moa izany ianao io? Ah, tsy efa maty ny vadiko tompoko. Oay, azafady e. Efa ela ve? Tsia, vao haingana. Atao ahoana fa mahereza e? Dia aiza izany nareo mianaka no mipetraka? Misy ramatoa lehibe izay any miaraka amin'ny zafikeliny iray fanasako lamba isaky ny alarobia sy ny sabotsy dia any izay no matory. Efa misy efitra kely izay nomeny hatorianay. Hay ve? Fa mba misy fanontaniana tiako hapetraka aminao koa raha tsy mahadiso tompoko. Lazao fa tsy maninona e. Haninona moa ity toerana misy anareo ity? Hay ve e, Ambatomaro ety. Hay ve e. Ary sao dia mba hitanao ilay atao hoe maizintany? Na ny lalana makany? Maizintany? Tena tsy hitako izany ka. Mbola tsy nahare an'izany anaran-tanàna izany mihitsy aho. Fa haninona tsara izany? Any ny lalana makany aminay. Any Ambodisa ny tanindrazanay. Vahiny eto Antananarivo aho mantsy ka mbola tsy mahay izay atsimo sy avaratra eto mihitsy. Hay va re e. Eny tompoko. Mandehana aloha sasao ny lamba ary e. Rehefa malalaka tsika miresaka tsara. Eny tompoko. Madama, mitady ahy angaha ianao? Ie. Lany ny menaka fanendasana ka saika haka vola aho hividianana. Radio Don Bosco. Za anefa saika haniraka anao maika ho any an-trano aloha. Misy zavatra asaiko alainao any. Za mantsy tsy afaka miala eto e. Tsy maninona raha maika fa avy any aho za no mividy menaka e. Ay, ity ary ny lakile dia ity ny saran-dalana. Taratasy ilay izy an. Ao anaty valopy be mavomavo amin'ny tiroaran'ilay komodiko eo an-doham-pandrianako e. Dia tonga dia ilay valopy mihitsy ny entina aty an. Eny tompoko. Tsy efa tadidinao moa ny bus makany? Tadidiko ka. Ay, idio tsara ary ny trano an. Ka maninona koa moa raha any ianao dia mitondra menaka e? Amin'ny satria lalanao mody iny. Ity ny vola dia ataovy 2 litres. Eny madama. Izay ary fa lasa e. Ndao ary e. Raha mba fantatr'i Madame Vanja mantsy ny tena tantarako marina. Nefa ny marina rehetra tsy volazako. Mbola olana amboniny amiko koa mantsy izao ny momba an'ity zaza ity rehefa nieritreritra aho. Mety hitady azy mantsy izao ny reniny. Ny ahy efa tsy fidiny. Nesorina an-keriny teto am-pelatanako. Dia inona no ataoko? Tena tsy fantatro. Le zaza ity tena lasa niraiki-po amiko. Za koa torak'izany aminy. Maninona ndry e? Te hatory? Ndao ary tsika andeha e. Sady vita koa ity ny lamba. Andao aloha haka vola ao amin'i madama dia hody. Ahazo ity ilay taratasy fa andeha hody amin'izay andreo atoandro aty. Mbola hividy menaka kay moa. Aleo tonga dia ary amin'ilay épicerie épicerie ny hividy e. Eny any atsina no indray bisiko. Vita ary ilay lamba madama a. Ay e, dia andeha hody izany ianao izao? Andeha hody kely aloha fa te hitsilailay hatory tiako. Ity ary ny volanareo roa kely e. Misaotra madama. Ato ny hividy menaka sady misy tsara ato. Radio Don Bosco. Veloma ary madama a. Dia amin'ny alatsinainy indray e. Kay. Azafady tompoko fa tsy hitako ianao dia voadonako. Tsy maninona ka. Inona ny anao izay? Ary ohatran'ny mitovy be amin'i Ranto ange ilay zazakely mibaben'ilay ramatoa teo e. Marina e. Azafady madama, fantatrao nga ilay ramatoa mibaby zaza nivoaka teo iny? Iza moa izany? I Velo ve? Aa. Fa ahoana kay? Tsy izany mantsy fa ohatran'ny olona fantatro izy e. Fa fianakavianareo ve sa? Manasa lamba ato amiko fotsiny izy ka. Andraso rangahy ho enjehako mihitsy ah. Tena miranto mihitsy iny fa tsy mandainga ny masoko ka. Radio Don Bosco. Aiza ary izy teo? Nankaiza nalehany teo? Ah, tena vahoaka be koa ety an-dalana. Nankaiza re izy teo Andriamanitro? Tena tsy hitako sahady teo izay nalehany lahy. Loza koa izany. Dia inona no ataoko? Aleo tonga dia andeha hody aloha e. Dia hilaza amin'i Madama sy Ramose. Velo. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Ny Ravo. Ony Mihajanirina. Olosoa. Faranandrasana. Ary Salohy. Niaraka tamin'i Faly, Rakoto, Sinèse, Bruno, Jean-Jacques, Herinirina, Tahina Nantenaina ary Flavien. Nandray feo sy nanatontosa, Anjary Liva.